mitazapotsi ny fitondram-panjakana eto an-toerana malona ny sy fandriam-pahalemana miseho matetika teto an-tampon-tanàna ny Mahajanga. Manomboka ny faharoa amby roapolo ka hatramin'ny faraiky amby telopolo ny volana Jolay 2024 avy izao no anatanterahana ny fanadinam-panjakana ara-panatanjahantena BEPC ho antsika ato anatin'ny Sisikony Mahajanga voalohany. Manatanteraka fiofanana ireo mpiasa ny haino aman-jery eto amin'ny faritra Boeny hoentina iarovana ny zaza tsy ampy taona amin'ny fanatontoloana mivoana amin'ny tsy tokony ho izy. Taona 2024, taona 2024, felo andro androany ny fahatsiarovana ny sabotsy maintso tao Andrenivohitra. Alakamisy fahafitony volana febroary taona 2024 aterina ny arahaba omba ampirarintso tompoko lasy tompoko vavy amin'ity antoandro ity. Fotoany fampalalam-baovao eto amin'ny radio telenakay ary ampanajana no anasanatsika anaraka ny antsipriany zany hatramin'ny farany. Daty ny fahafitony volana febroary zay daty manatantara ho antsika malagasy izany daty ny fahafitony volana febroary izany 7 febroary 2024 7 febroary 2024 sy roa arivo zay anavavetoko ny zavanisy teto Madagasikara na ilay antsona hoe sabotsy mainty tao Andrenivohitra tao no nisy an'izay tranga izay isany hitatsika ato anatin'ny fotoan'ny fampalalam-baovao ny mikasika an'izay fa alohan'ny anaratsika an'izay dia ny vaovaon'ny fampianarana avy hatrany no entitsika anomboana ny fotoana amin'ity antoandro ity. Amin'ny volana Jolay 2024 no anatanterahana ny adina ara-panatanjahantena eo amin'ny fanadinana BEPC raha ny eto amin'ny fari-padidim-pampianarana Mahajanga voalohany. Fantatra ihany koa nandritry ny fanadidina zay natao fa iray volana alohan'ny anatanterahana ny adina ara-panatanjahantena ity no izarana ny taratasy fiantsona na ny convocation ho an'ireo mpianatra hiatrika an'izany EPS ny BEPC izany eto amin'ny fari-padidim-pampianarana Mahajanga voalohany. Efa mandeha ny fizahana ara-pahasalamana ho an'ireo mpiadina rehetra zay anao an'ity fanadinana ara-panjakana ity amin'izao fotoana izao. Fanampanazavana. Ho tanterahina manomboka amin'ny alatsinainy faharoa amby roapolo ny volana Jolay hatramin'ny alarobia faraiky amby telopolo ny volana Jolay izao ny adina ara-panatanjahantena BEPC ho an'ny eto amin'ny fari-padidim-pampianarana Mahajanga voalohany. Ny afatra ho an'ireo ankizy zany tokony efa manao entraînement zany zareo satria tsy efa kaiky vao mikoropaka zay zany ny tsara ataon'ilay ankizy de manomana an'ireo zavatra ho atao reo talanja atao amin'ny examen. Mbola tsy misy ny taratasy fiantsona ho an'ny mpiadina vinavinaina ho iray volana mialohan'ny adina ara-panatanjahantena no izarana izany. Tsy aivona fa efa mandeha ny fizahana ara-pahasalamana ho an'ireo mpianatra hiatrika ny adina ara-panatanjahantena amin'izao fotoana izao. Zay ny pejiny fanabeazana sy ny resaka fanatanjahantena fa lafim-baovao fampanteraka kosa indray dia misy ny fampiofanana anireo mpiasa ny haino aman-jery eto Mahajanga zay tanterahana amin'izao fotoana izao. Fampiofanana mikasika ny fiarovana anireo zaza tsy ampy-taona no anton'ity fampiofanana ity. Isan'ny mandray anjara amin'izany ihany koa ny mpiasa ny haino aman-jery avy eto amin'ny radio telenakay sy ireo haino aman-jery rahavavy zay misy eto Mahajanga. Sitraka raharin-jatovy no niatrika izany teny an-toerana mitatitra ny antsipriam-baovao. Manana anjara andraikitra lehibe eo amin'ny fiarovana ny zaza tsy ampy taona amin'ny firoboroboan'ny fanatontoloana ka lasa amin'ny tsy tokony ho izy ny mpiasa ny haino aman-jery. Nomena fiofanana araka izany izy ireo mba ampitomboana ny traikefa efa ananany amin'izany. Zavatra ataona iato dia misy le atrikasa iadina amin'ny eritreritra sy ny fanarotana atao amin'ny ankizy amin'ny alalan'ny tambazotra tserasera. Mazava-dehibe an'ilay izy dia voary aloha ny ankizy satria tsika aloha tsy ady amin'ny fanatontoloana satria fanatontoloana ny internet fa kosa ampahafantarina zany ny ankizy hoe aoka mba ho fampandrosoana ny fiainanao no ampiasana internet fa tsy sanatria kory ka ho loza mitatao anao. Dia zava-dehibe ilay izy satria ho voaro amin'ny resaka eritreritra ny ankizy be dia be zao no zavatra misy reny karazana sary mamoafady miely reny dia reny koa hoe ny sary ilay ankizy mihitsy no miparitaka amin'ny internet dia arovany zay mba tsy hitondra fahafahambaraka ho an'ny ankizy. Zany hoe tsy sofa-baraka zany ny ankizy amin'ny fampiasana ny internet rehefa voafehany hoe ho amin'ny tombontsoa ny internet. Tsy ny mpiasa ny haino aman-jery ihany no manana andraikitra amin'izany fa ireo fiarahamonim-pirenena ihany koa. Ny andraikitra ny skoto satria ny skoto manabe zaza tanora
dia mba hiarovana an'le ankizy amin'le fitaovan-tserasera tsy midika izany hoe tsy mampiasa amin'ny fitaovan-tserasera izy fa mampiasa izy amin'ny lafiny tsara fa ambarana azy koa ny lafiny ratsy amin'le izy. Tonga dia tenenina izy mivantana hoe ny fitaovan-tserasera dia ampiasaina amin'ny lafiny mahatsara azy fa tsy amin'ny lafiny maharatsy azy dia atoro anazy mihitsy hoe izao ny mahatsara dia izao ny maharatsy. Izao rehetra izao no tanteraka dia ny fiara-miasa ny ministera ny mponina ny fiahiana ara-tsosialy ary ny vehivavy amin'ireo mpiara-miombina antoka aminy. Zay ny mikasika an'iny fa misy ny etsika zay lanonana fifampiarabana tratran'ny taona zay tanterahany fianakaviam-ben'ny kolotsaina eto Mahajanga. Rampitso zoma fa 8 ny volana febroary no anaovana an'izany lanonana fifampiarabana tratran'ny taona izany eny amin'ny tranoben'ny kolotsaina ny Mahajanga mo no anatanterahana azy io. Misy ny fampafantarana ny programma sy ny fiantsona nataony tompon'andraikitra misahana n'izay resaka kolotsaina izay eto amintsika teto amin'ny radio télé nakay. Ny volontaire dia manolotra ny araba omba piraritsoa ho antsika izay manaraka n'izao fotoana ny fahampahalalam-baovao izao. Tonga eto izahay ilazalaza ny fifampiarabana tratrin'ny taona izay ho ataony fianakaviam-ben'ny kolotsaina eto Mahajanga. Koa arak'izany dia manentana tsika rehetra mba ho tonga isika zay voakasika ao anatin'izay kolotsaina izay mba ho tonga hanatrika ny lanonana fifampiarabana izay atao. Ny tanjona ao anatin'izay moa dia mazava dia ny fampiraisana ny fanamafisana ny firaisan-kina ho an'ireo mpisehatra rehetra ao anatin'izay kolotsaina izay. Koa mamerina ny fanentanana Rampitso Ariva amin'ny 3 tsy diso ao amin'ny tranobe ny kolotsaina. Eto izahay dia manentana antsika rehetra izay voakasika ao anatin'izay ny mpanakanto, ny artista, ny mpanao asa tanana, eny na ireo mpandala ny fomban-drazana izay tsy tratra antso raha maheno an'izao mahita an'izao fandarana zao dia antsoina mba ho tonga hanatrika ny fety fampiarabana izay atao Rampitso tolakandro ao amin'ny tranoben'ny kolotsaina na ny Maison de la Culture manomboka amin'ny 3 ora tsy diso. Ho fanamafisana zay teniny Andriamatotale zay dia fifaliana ho anay koa ao anatin'ny ratsa mangaky ny kolotsaina ny ministeran'ny kolotsaina aty amin'ny faritry Boeny ny manasa atsika rehetra tsy akanavaka atsika menakavy indrindra atsika ao anatin'ny tontolon'ny kolotsaina izany voatonona manokana an'izany ao ireo artista ireo mpiangaly ny kanto maro samihafa tsy adiony ao anatin'izany ihany koa ho an'ireo mpanao asa tanana eto Boeny. Antsoavo nataonay tongava re tompoka mba hanatrika an'izany fifampiarabana tratran'ny taona izany. Ny fampiarabana tratran'ny taona sahala amin'izao dia zava-dehibe tokoa ao anatina fikambanana indrindra ao anatin'izany ataontsika association na artista sy artisan izany. Koa zava-dehibe hoy izay ifahatongavantsika Rampitso amin'ny 3 ny fotoanatsika mpisehatra rehetrarehetra fa amin'ny 5 any zany no avy ireo manam-pahefana antsika. Eto izay dia manolotra fisaorana sahady ho an'ireo manam-pahefana eto amin'ity faritra ity tonona manokana izany ny ao amin'ny préfecture, ny ao amin'ny faritra ary ny ao amin'ny commune urbaine Mahajanga dia makasitraka re tompoko ny amin'ny fahamalinareo ny antso ary tsy adino amin'izany ihany koa ny tompony andraikitry ny filaminam-bahoaka eto amin'ny faritry Boeny ny amin'ny fanomezan-tanana ireo fitaovana maro samihafa amin'izany fety tsika Rampitso zany koa dia manasa atsika mianakavy tompoko. Ny tiako amafisina zany dia ny fahatongavantsika mpanao asa tanana sy ny artista rehetra zany zay tafiditra ao anatin'izay tontolon'ny kanto izay. Ny misy fandraisana anjara moa zany le izy satria araka mafety anazy zay dia misy ny fiaraha-misakafo, ny fiarahana misotro sy ny spectacle sy ny filanonana isan-karazany. Koa misy fandraisana anjara ray alina ariary zany na 50 000 francs dia afaka miaraka mifaly sy misakafo ao tsika.
dia anentanana koa zany tsika rehetra mba samy mitondra vilia sotro sy vera ho an'ny olona tsirairay avy dia ny maraina zany ny vehivavy dia fa asaina dia fa tonga zany fa misy fandrahoana sakafo zany dia mba samy mandray anjara daholo sy mifandaminana rehetrarehetra koa manentana antsika rehetra pon'ny mahajanga zany zay tapaka sy namana mitondra ray alina ariary fotsiny ao dia vonona izahay hiaraka hifaly amintsika rehetra ponina ety mahajanga misaotra tompoko eny ary ny amananteny moa zany satria zay tafizao anatin'ny tontolona dia satria zany tokotelo mamasanandro amin'izay satria zany eo moa zany mpanakanto dia eo ihany koa moa zany izareo mpanao topoka aponga rehetrarehetra hoy zany ho anay ihany koa moa zany le mandika eto izahay miantso ho antsika mpiangaly ny soradi rehetra moa zany eto Mahajanga mbola tsy tara atsika amaray zoma fety manomboka amin'ny 3 ora dia tongava atsika ao amin'ny tranobe ny kolotsaina ao zany atsika no mandoha an'izay fandraisana anjara zay mba afahantsika miara mifety amin'io fety amaray ka makasitraka atsika rehetra izay neno anay hatramin'ny farany. Fa manoloana ny trangana tsy fandriam-pahalemana zay misy eo matetika eto Mahajanga tao ao zay dia nandray fanapahan-kevitra ny avy eo anivo ny préfecture ny Mahajanga misy ihany koa ny afatra zay natsipy ho an'ny vahoaka eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga manoloana ny trangana tsy fandriam-pahalemana zay misy eo matetika eto amintsika fa indrindra tao ao zay nisy ny fanatonana teny amin'ny bureau ny préfecture ny Mahajanga zay natao ny mpanao gazety zany hoe nisy ny fampiantsoana mpanao gazety zay natao ny ity tompon'andraikitra voalohany ity eto amintsika manoloana ny voalaza tetsy ambony io fanampanazavana sitraka rarin-jatova. Ny fanamafisana ny andro masom-pokon'olona ny tena antoka iadiny amin'ny tsy fandriam-pahalemana izay misesisesy eto amintsika amin'izao fotoana izao raha nambara ny préfet ny Mahajanga. Tsy mitaza-potsiny ireo olo-mpanjakana eto amintsika fa misy hatrany ny fametrahana paikady hoentina miady amin'izay tsy fandriam-pahalemana izay. Ny ataoko hoe tsy filaminana zany ho fanatsarana ihany koa ny fiarahamonina atsika ato anatin'ny préfecture Mahajanga anatin'izany isika eto amin'ny district-ny Mahajanga voalohany dia tsy mitsahatra izahay manao fanentanana ho fandraisana andraikitra ho atsika vahoaka sy ny mpitandro filaminana mba hisy izay filaminana sy fiaraha-miasa matotra mba azahoantsika mandry fahalemana. Ohatra amin'izany dia ny fanentanana atsika eny amin'ny fokotany tsy salasala mihitsy anao sy andray andraikitra amin'ny fanaovanandro masom-pokon'olona amin'ny fiandrasana ny tanàna misy fantatsika tsara fa misy zavatra tao rehefa anao an'ireny andro masom-pokon'olona reny ka entanana atsika anentana sy anaraka toromarika menatsika mba tonga tsy ampisy ny fioaram-pefy fanantanterahana zany andro masom-pokon'olona zany. Eny anivo ny fokotany rehetra ny tokony ahitana n'izay andro masom-pokon'olona izay ka misy ireo toromarika tsy maintsy arahany. Tsy tokony ataotsika ny mampiasa zaza tsy ampy-taona raha anao andro masom-pokon'olona. Fantatsika fa tokony misy mpandrindra reny andro masom-pokon'olona reny. Misy fandaminana ihany koa miaraka amin'ny tandrony filaminana. Zavatra maromaro ohatran'izany zany tsy maintsy apetraka atsika rehefa anao an'izany masom-pokon'olona. Ka entanina atsika maro zay moa mbola manentana foana. Ary eo ampambola volana moa tsika zao ny paikady antsika anatsarana izany fandriam-pahalemana eto amin'ny tany sy ny fanjakana izany. Anoloana zany nefa tsy afaka iandry atsika hoe inona ny atao fa efa mandray andraikitra ary entanina ny fahatsiarovatena sy fandraisana andraikitra ny tsirairay. Na eo azy ireo rehetra ireo dia ny fiaraha-miasa ny rehetra na ny olo-pirenena tsankanavaka no ahafahana mahita vahaolana amin'ny tsy fandriam-pahalemana. Tonga eo amin'ny fotoana zay nomezana anao ny vaovao misongadina gazety atsika amin'ireo gazety zay ampiseho isan'andro voaray tamin'ity alakamisy fahafito ny volana febroary ity tateriny Aldo Rakotoary lala amintsika. Gazety izay zany no anokafantsika ny vaovao misongadina gazety anio antony nafaty ny generaly Rakotonandrasana Noël mbola nateny tamin'ny zafikeliny izy talohany ny telemany rano azy sambo mampiayay tatsambo sinoa misy 5 ny doboka amponja vonjimaiky tranga piaramonina ny seho karapanondro hita tao ampasana
maty ny fitsaram-bahoaka ny tompony namontana raha mpianakaviana MD fa nikasitanana ny zanany. Gazety Tia Tanindrazana, Generaly Noël Rakotonandrasana, madrano tany Maivatanana, asa tsy zarizary, sakafo ambanivohitra, sahirana ny 270 ny malagasy, kitoto amin'ny fikena ny rovo, mampianjera ny fitondrana, ambanina mpamarinana, manay no veritany, ireo rehetra afindramonina. Faritra mamokatra eto Madagasikara, ratsy avokoa ny lalana mankany amin'izy ireo. Gazety Taratra, misona ny tafoka malagasy, maty andrano ny Generaly Rakotonandrasana Noël, toetry ny andro, obetsaka ny rotsakorana amin'ny faritra avaratra tsy nanana rehetra. Raha ny fiadidin'ny Repoblika, tsy tokony jabaka amin'ny raharam-pirenena, ny vadin'ny filoham-pirenena. Ny gazety L'Express de Madagasikara dia mbola mitatitra atrany ny antony nafaty ny Generaly Rakotonandrasana Noël. Ankoatr'izay dia tatery ny gazety ihany koa ny vokatra ara-panatanjahantena eo amin'ny taranja volleyball, tafiakatra any amin'ny dingany ampefadalana ny ekipa malagasy. La Gazette de la Grande Île, 7 févroary 2024, folo taona katroka androany. La Gazette Sirajoelina, tsy nifanaraka ny anoana ny adalany Pombazy. Amaranantsika azy ny gazetiko, raharaha 7 févroary, feno folo taona, omarina anio eny Ambotsiroitra, anatrika ny filoha Andry Rajoelina. Ministry ny fiarovana teo aloha, nodimandry ny Generaly Rakotonandrasana Noël, ampantokana Ambohitra Atrimo, camion voatafika, voaroba ny vola mitentina 7 hetsy ariary, olona iray voakapafamaky. Orinasa Jirama, miandra fanovana ny mpitantana ity orinasa ity, anivrano avaratra, nanohy ny fitsidian'ny filohan'ny Repoblika. Moramanga, nipotsaka ny atidohan'ny leranga zay nitsano ny camion. Eo amin'ny page social kosa indray dia mitohatrany ny asa soa zay ataony fikambanana tanora gasy ny boeny miaradia amin'ireo fikambanana maro zay misy eny anivon'ireo fokontany eto Mahajanga. Nanatanteraka izany ity fikambanana ity tamin'ny farany herinandro teo iny satria dia nisy ny lanonana fifampiarabana tratran'ny taona nataon'ireo fikambanana ireo mpandrafitra fanaka zay misy eto Mahajanga. Tonga nanotrona izany ny filohampanorona ny fikambanana tanora gasy ny boeny miaradia zay notariny Andriamatoa Asy. Tsy natao latsa-danja tamin'ireo rehetra zay efa vita hatramin'izay ny fitiavany Andriamatoa Asy, ny FMB na ny fikambanana ireo mpandrafitra fanaka eto Boeny. Nanatanteraka lanonana fifampiarabana tratran'ny taona vaovao 2024 io fikambanana io tamin'ny farany herinandro teo. Andriamatoa Asy, filohan'ny TGBM, no angadinanana sy vinahitana n'izao fety lehibe izao. Nanolotra vola ny tenany, no sady mbola nanome omby matavy iray ihany koa onofikena amin'ny tampihavanana. Isorako koa mazany anareo indrindra moa présidenty fikambanana zay zay nanasa anakay ny tonga aty aminareo satria no nino man fanasana zany no ny fitiavana no ny mahava anareo anakay no ny mahavako anareo tsy hainareo ny anadino hoe andao ataotsika ty fety ty fa velao any izy mamaro nefa ny fikambanana misy eto amin'ny faritra Boeny kanefa tsy nasainareo tsy nantsoinareo kanefa ny tenako zay avanareo zay nahavanareo anatin'ny maro mitokana ka natsapa moa zany ny tenako fa tsy very fa mananavana tokoa manananareo ka noho zany misaotra atsika misaotra anareo tain'Andriamanitra atsika jiaby engany mba hotratra ny taona manaraka koa atsika jiaby
fa tena faly de faly satria na misy koa ny an'olo any manao fety sy manasa ny teny kanefa moa anareo moa zany anisany nanasana-kay ka isorako anareo lehibe zany fa sitraka entomatory valina nanatsiaro. Ny FMB na ny fikambanana ireo mpandrafitra fanaka eto Boeny dia efa ahitana mpikambana amampolony maro. Nahafaly azy ireo ny toetra ny Andriamatoa Asy izay tia mizara amin'ny hafa. Nanambara ny mpikambana fa vonona ny anoana ny Andriamatoa Asy izy ireo amin'ny asa soa izay ataony eto Mahajanga ary iaradia amin'ny TGBM. Soja betsaka ny Asy tsy nandafo antsonay am'izao fety nataonay izao, bonane nataonay izao, dia isorana lehibe izy, fikambana ny FMB, fikambana amin'ny mpandrafitra, dia isorana be da be ny Asy tsy nandafo antsonay nanatrika an'izao zavatra nataonay izao. Vonona iara-iasa aminazy zay, na ombiana izy iantso anay na oviana dia vonona zay manjakariva iaraka amin'ny Asy. Dia mahafinaritra be, tena maro be mihitsy zany izy manampy, lefa tsora izy dia avy, dia isorana anazy zany. Zava-dehibe ny zava-bitany misy Asy, izy moa rahalahy. Misy zavatra antony rasanay amin'ny Asy, ny zavatra nangatana taminazy aloha dia tanterakany. Ela zay niaraka taminazy, na ela ny zavatra nandalo teto. Fa misy Asy zany nanatanteraka ny zavatra nataonay. Ary zay tsy nangataka mihitsy fa izy nanendry tena nanatona anay. Ary zay aloha ny fikambana ato amin'ny fikambanana FMB dia vonona fa hiaraka amin'ny Asy satria mbola tsary nisy olona nanomenay zavatra ohatran'izao. Ankoatra zay dia mbola nasainy FMB na ny fikambana n'ireo mpandrafitra fanaka eto Boeny iara isakafo taminy Andriamatoa Asy sy ny mpanaradia azy. Mitombo isan'andro ny fikambanana efa nanaovana asa soa ary miara-miasa amin'ny Andriamatoa Asy sy ny fikambanana tanora gasy ny Boeny miaradia avokoa ireo rehetra ireo. Zay ny ako ny zavanisy tamin'ny farany herinandro teo nandritra ny lanona fifamparabana tratran'ny taona nataon'ny fikambanan'ireo mpandrafitra fanaka izay misy eto Mahajanga notron'ny Andriamatoa Asy filoha mpitarika ny TGBM na ny tanora gasy ny Boeny miaradia izany. Ivadika lafim-baovao hafa isika araka lefa nampafantariko tamintsika teo nolazaina ihany koa tao anatin'ny lohatenim-baovao mitsingerina androany ny daty izay anisian'ny korontana teny Ambohitsirohatra nandritra ny tolona izay nataony vahoaka tamin'ny taona 2024. Wilirano Mianjanary. February 2024, 7 february 2024, feno folo taona katroka amin'ity andro ny 7 february 2024 ity ny etsika ho an'ny mponina Antananarivo ateny Ambohitsirohatra izay nahafatesan'olona maro sy naharatrany olona maro. 7 february 2024 sabotsy ny andro ny lahatra nanomboka teny amin'ny kianjan'ny 13 mai ny vahoaka marobe tany Antananarivo ka niara-ny zotra hoe ny Ambohitsirohatra. Nisy ny tifitra vararaka tamin'ny fotoana io, maro ny maty ary mbola namela klema ho an'ny malagasy maro ny fampitifirana nisy teny Ambohitsirohatra io. Androany lakamisy fa 7 ny volana febroary 2024 nisy ny fatsarovana ireo maty ho an'ny tanindrazana sy ireo mahery fo ateny amin'ny kianjan'ny Ambohitsirohatra. Tonga teny an-toerana ny filoham-pirenena malagasy Andry Rajoelina asy ireo membre ny gouvernement nanotrona ny fahatsarovana teny an-toerana. Tantara tsy maty vonono ho an'ny malagasy ny zavaniseho tamin'ny andro ny sabotsy fa 7 ny volana febroary taona 2024. Zay ny famontinana ny zavanisy ny daty ny 7 febroary tamin'ny taona 2024
folo taona izao amin'ny ity taona 20 sy 20 ity. Fa vaovao mampalahelo kosa indray dia nodimandry ny général Rakoto Nandrasana no niloza andrano zay nahazo an'ity général ity no nitarika tamin'izay fahafatesany izay. Fitintsika ihany koa ny vaovao miaraka amin'ny sitraka rarin-jatova. Nindaosy ny fahafatesana ho Malalarby fahaenina ny volana febroary tokony tamin'ny 10 maraina tao amin'ny distrika Maivatanana ny général Rakoto Nandrasana Noël. No ny crampe nahazo azy tao anaty rano no nitarika izao fahafatesana izao raha andeha hamonjy ny zanadralainy izay dobo andrano izy raha ny vaovao ray avy amin'ny ministera ny fiarovam-pirenena. Tao amin'ny vavarano ny Menavavy fokotany ny Bemangoraka commune Mahazoma distrika ny Maivatanana no seholy loza tamin'ny fotoana io. Tao anatin'ny anjiany faraika amby folo tamin'ny Akmila ny général Rakoto Nandrasana Noël ary efa ministry ny fiarovam-pirenena tamin'ny fitondrana tetezamita izay eto amin'ny ekipa ny radio telenaka Mahajanga tsy amin'ny rary fiononana feno hoany ny fianakaviana. Fa misy ny fivoriana zay tanterahan'ny fikambanana filongoa be ny Sakalava eto Mahajanga. Unenanao ny fandaram-potoana ny amin'izany fivoriana izany satria dia zava-dehibe no dinina sy atao mandritry ny ity fivoriana ity. Misy ny antsoavo natao ny filohan'ny fikambanana sy ireo mpikambana avy ao amin'ny filongoa be ny Sakalava eto Mahajanga. Miarahaba ary manao mbola tsara koriala antsika jiaby zay magnaraka ty fandaharagna ty amizao fotoagna zao. Magnaraka zay ny fiarabagna ma toy ny fary lavavany zagny tsy lany amamianka mbola tsy tara raha miarahaba atsika jiaby tratran-taogno ary miraratsika jiaby mba samby ahita zay riny amity taogno ty araka fitendreo afatra laotra hoe mba ho taogno zina ho antsika ty taogno 2019 ty. Eto alohan'ny milibilaranay antodianay dia mbola misaotra ny Zagnahary Andriamanitra ary misaotra ihany koa izy efa day manankasigny sy ny razagna ka nagnome tsika fotoagna nahafahantsika miresadresaka amizao andro zao. Eto zahay avy amin'ny filongoa be Sakalava eto Madagasikara. Ny tegnako ngamba fa misy ihany mahay dia Dr Hadji Kalain Richard zay filoha nasionaly ny Sakalava eto Madagasikara. Agnilan-kavie koa ato dia Madame Nadia zay filohany magnangy Sakalava eto Madagasikara ary eto koa agnila koa ato ankahery dia Madame Benzamina mpanolo-tsaigna amin'ny filongoa be Sakalava eto Madagasikara. Misy olo-tegnany maro za eto ilaza ny kasikasiky ny diantodianay dia ny fikahiagna tsika jiaby Sakalava tsy ankanavaka na bakaia na bakaia na tsy mifatra toliara jiaby igny na vatra fatra dego jiaby igny tika indrindra fa tia fatra Majanga Mantolo dia mikaiky atsika na efa nikambagna na tsy mbola nikambagna ka maregny zao kaiky zao mba ho tonga mondy fivoriagna amin'ny dimanche ho avy zao manomboka amin'ny 3 ora tsy diso dia zay atao amin'ny ex-lolo taloha ay en face ny leader presse agnilan'ny Majanga be manomboka amin'ny 3 tsy diso amin'ny dimanche zao zagny ka mikaiky atsika jiaby longo hoe avia toano ninao fa maro de maro zavatra hodinigna amizay fotoagna zay dia ny taom-baovao 2019 sy ny mikasikasiky ny raharam-pirenena amizao fotoagna zao. Zay no antony lehibe ny kahianainareo, zay ny antony lehibe na tonga zay telo mianaka menadahy amizao fotoagna zao mikaiky atsika jiaby. Makasitraka tompoko vavy makatelo tompoko lahy sotra tompoko. Manao akory ala atsika jiaby isa-tokantrano any zahay solotenan'ny filongoa be Sakalava mikaiky atsika filongoa be Sakalava jiaby na mpikambana na mbola tsy mpikambana mba ho tonga monjy fivoria ataotsika amin'ny dimanche io amin'ny lolo akaiky ny leader presse indrindrandrindra atsika manangy noho ny maha presidente fikambana amin'ny filongoa be Sakalava manangy anakay mikaiky atsika magnangy jiaby mba ho tonga maro ho avy amonjy fivoria io amin'ny dimanche io fa misy zaka hodinitsika maro zavatra tokony ataotsika amin'ny dimanche io atsika mandinika azy misaotra atsika jiaby. Voalohany teniko zany magnampy ny vita namagna teo aloha mamerigna ny fiarabagna
akory atsika jiaby an-tokantrano agny na ny lavitra na ny mariny zay mijery na mitandregny ndreto zay filongoben'ny sakalava national eto Madagasikara mikaiky atsika jiaby sakalava namagna na tsy sakalava anao mba tonga ivory amin'ny alahady ho avy zao amin'ny 3 ora torakandro agnilan'ny lidera presserie ka mangataka atsika jiaby ry havako hoe mba ho avy amin'ny fivoriagna io jereo na ny tegna fa nan'olo tsy homeny tongava maro atsika jiaby indrindra atsika manangy jiaby sakalava mitongava ivory fa maro zaka hodinitsika ao azadigno ry havako hoe mitongava ny amsafo jiaby ndreto zay namanareo mikaiky anareo mandrontogno anareo mitongava ivory amin'ny alahady io sakalava namagna jiaby misaotra tompo io mpamaragna dia mbola mamerigny fisoragna atsika magnaraka an'izao fandaharagna zao an'izay aty amin'ny filongoben'ny sakalava eto Madagasikara ka mbola mikaiky atsika jiaby na magnangy na lehilahy na olobe na tsaiky na tanora satria misy sampagna maro be ao indrindrindra fa atsika amin'io dimanche io magnapetrapetraka regny vomera maro isan-karazany mba ahafahantsika mandray anjara amin'ity fampandrosoagna ny faritra sakalava sy ny raharam-pirenena ty ka mikaiky atsika jiaby mba ho avy mba tsy diso fotoagna amin'ny 3 dia amin'ny 3 atsika dia efa manomboka satria ho maro dia maro ny zavatra ho velibilarigna amin'izany fotoagna zany ka magnantegna fahatsarovantegna atsika jiaby sakalava hiatriky ny raharam-pirenena hiatriky ny fampandrosoagna ty Madagasikara ty misaotra tompoko lahy makasitraka tompoko vavy eo amin'ny tontolo ny fifamoivoizana kosa indray eny amin'ny lalana manampatanana makany Amborovy iny misy fiara iray zay manana olana ara-teknika mijanona eo amin'ny lalana zay famezivezeny ireo mpampiasa lalana efa ho andro vitsivitsy lasa izay miteraka fikorotanana eo amin'izay tontolo ny fivezivezena ho an'ireo mampiasa ny lalana eny manampatanana iny ny fisiny zany fiara zay mijanona maty eo amin'ny lalana izay ka nisy ny fanadidina zay nataony Aldora Kotorlala sy ny fakakevitra ihany koa natao tamin'ireo mpampiasa lalana sy ireo olona eny amin'ny manodidina ny toerana efa ho 3 andro zay no nanakandalana eto amin'ny lalana manampatanana miditra ho any amin'ny fokotany Ambondrona ity taxi be hitatsika amin'ny sary ity raha ny fanazavana sy ny fitarainana avy tamin'ireo mpampiasa ny lalana olana ara-teknika ny fantatra fa natonga azy tavela eto ampovoan-dalana ampanina velo le moteur fa tsisy force fa misy 3 andro zay nipetraka eo tomobily io mba andalana eo fa hoe menimeny le olo bakany menimeny le tany le makaty teo foana izy 3 andro izy teo maro ny mba andalana eo maro ny menimeny aminazy eo mba andalana eo fa le tompony zany ary iry am'tany toly iry noho ny fanakanan-dalana ataony ity taxi be ity dia voatery ny vily lalana avokoa ireo rehetra mampiasa ny lalana ho any Ambondrona miainga avy eo manampatanana mbola eo amin'izay tontolo ny fifamoivoizana izay hatrany ny lalana mankany Mahajamba misedra olana ireo mpitatitra sy ireo mpandeha mampiasa ny lalana mankany amin'ny commune ny Mahajamba iny amin'izao fotoana izao raha ny fanadihadiana izay natao tamin'ireo tompon'andraikitra teny amin'ny tobim-piantsonana regionaly raha ny fantatra moa dia fiarakodia tokana fiara tsy mataho-dalana tokana ihany no mitondra n'ireo mpandeha mivezivezy eny amin'izany toerana izany saika miova zotra hafa ny ankamaroan'ireo fiara zay mpitatitra olona mankany amin'ny commune ny Mahajamba amin'izao fotoana ao anatin'ny vanim-potoam-pahavaratra no misy atsika izay no mampisy ny olana eny amin'ny lalan'ny Mahajamba fanampanazavana potika tanteraka ny lalana mampitoy any Ambovindra-Manesy mankany Mahajamba hatramin'ny idirana tamin'ny vanim-potoam-pahavaratra ny tetezana simba lalana potika ary mbola dibodrany ihany koa rehefa avy ny orana io ny zava-misy any an-toerana amin'izao fotoana izao raha ny fanazavana voaray tamin'ny mpandeha sy ny mpamily teto amin'ny tobim-piantsonana regionaly eo amin'ny toerana tena mafy zany misy ataony ataondreo hoe Banjatolaza antany maratra Atsilakanina eo zany tena mazana be mihitsy ny rano miakatra iny midina ihany fa le lalana mihitsy zany tena potika tanteraka zany dia ny faharoa mapotika le lalana koa zany le sarety zany nefa tsy menatsiny io ny fitadiavam-bolan'le sarety
am'le lalana ny orana zany vao commence mandehandeha tokony mba misy ihany le barrière de pluie zany am'le poids lourd be mandeha ihany satria sy mbatin'le poids lourd zany le lalana de tsisy ifandraisan'le tomobile madinika mba hivezivezy am'le lalana mampiakatra frais zany zay am'le lalany ratsy a menimenina le olona tsy mampiakatra zay a perte ho an'le tomobile le izy de voatery zany zay zao mipetraka fotsiny a tsisy asa tsisy nininina nefa asa tsy mahavelona tsony zany le asa satria tsy arakaraka an'le dépensenao zany ny vola miditra aminao raha ohatra ka mba misy zany hoe mba misy tomobile mpanjakana zany mba mitondra gravion ohatra am'ireo toe point noir reo mety mba afaka ihany le lalana tokana ihany ny fiarakodia mankany mahajamba amin'izao no ny olana eo amin'ny fahasimban-dalana io ny ovazotra mankany amin'ny toeran-kafa ny ankamaroany ny fiara tsy mataho-dalana sisa no miasa ny janona kosa ireo fiara vaventy no ny aratsin-dalana raha ny fanazavana voaray lalana majamba agny ratsy mila fanamboarana mijaly zahay agny tsy azon'ny tomobily mihitsy agny am'zeto ty mandeha lakagna antegna mijaly velona misy mihitsy fetrekany am'le velotena ka mivarotra mitondra varotra mandeha miantona zay zao io satria le lalana fa tsy azo tapaka mandeha lakana anao ela be vao tonga agny 3 andro 4 andro mijaly ho maty sao velona rano fotsiny lalana jiabijiaby pony tapaka tsy lakana ny saran-dalana mankany mahajamba 2 alina ariary amin'ireo fiara tsy mataho-dalana ho iatrany ny zavan'ny mpamily vaovao eo amin'ny tontolo ny fifidianana kosa indray vaovao avy eo anivon'ny seni izy ty misy ny famelabelan-kevitra zay notanterahana atao amin'ny efitrano malalaka efitrano fivoriana teny amin'ny bloc administratif zay notanterahany avy eo anivon'ny seni eto mahajanga ny alarobia fahenina ny volana febroary teo misy ihany koa ny fanazavana mikasika ny fanentanana zay noentina fampidirana ny anarana ao anatin'ny lisy-pifidianana zay nanomboka tamin'ny voalohany ny volana décembre teo hatramin'ny 5 ny volana Mai taona 2024 Aldora Kotoarlala no solitena ny radio telenakay niatrika an'izay famelabelara-kevitra izay fanavoazana isa-taona ny lisy-pifidianana na ny RAL sy ny fifidianana solombavam-bahoaka eto Madagasikara ireo lohahevitra roa lehibe ireo no noenty ny seni nanao ny famelabelara-kevitra tao amin'ny efitrano fivoriana bloc administratif ny Mahajanga ny tolakandro ny alarobia fahenina ny volana febroary 2024 ny zavatra tsara ho fantatra tamin'ny fivoriana natao anio dia ny fanavoazana isa-taona ny lisy-pifidianana izay tsara marihana fa hifarana ny 15 volana febroary ho avy izao ny fandraisana andreo anaran'ny olona izay soratra anaty lisy-pifidianana na ihany koa ny fanesorana ny anarandreo olona tsy tokony ao anatin'izay lisy-pifidianana izay ary tsara marihana fa io lisy-pifidianana io dia ho faranana tanteraka amin'ny 15 ny volana Mai ka manomboka amin'ny 15 ny volana Mai vao azo ampiarina. Ny faharoa nodiniana tao dia ny fiomanana ny amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka izay ho atao ny 17 ny volana Mai 2020 amin'ny 2020 ho avy izao. Nolazaina tamin'ny mpivory-tao moa zany hoe inavy ny fepetra takina ho an'ny olona irotsaka hofidiana izay fepetra voalazany lalàna reo atota taratasy samihafa izay tsara oman'ny sahady dia izay no ny fampisarana tao. Mahakasika ny fanavoazana ny anarana ao anatin'ny lisy-pifidianana efa nanomboka ny voalohany volana Desambra 2024 teo ary farana ny 15 volana Mai 2024 atreto mbola aotra faingo sy fisanjato ihany ny tampazo tony ho an'ny manoratra anarana ao anatin'ny boky raha toka maro ny fitarainana voaray ny tompon'andraikitra tamin'ny fananteterana ny fifidianana filopirenena farany teo raha tsy ahiviny dia ny 17 volana Mai ho avy izao no anatanterana ny fifidianana solombavam-bahoaka eto Madagasikara. Eo amin'ny vaovao nasionaly kosa indray anomboka tsy hoela ny fanamboarana ny trano mora eo ihany koa ny building mora ho an'ny vahoaka malagasy araka ny fanazavana zay anome ny filohan'ny Repoblika ny Madagasikara Rajoelina Andrinirina Wilirany Menjanahary no mitaritra ny vaovao. Ho atsangana amin'ny ity taona ity ny trano mora asi ny bildinina mora ho an'ny mponina eto Madagasikara raha ny voalaza ny filoham-pirenena malagasy
andry nirina radioeliny nandritra ny fionany tamin'ny vahoaka tany antsiranana alotsy kelikely ny voly raha etsiariary na 100 000 francs dia afaka 5 taona dia azony ilay olona ilay tranomora raha ny fanazavany filoam-pireneny tsy andry taona maro fa amin'ity taona ihany no hanatanterahana ireo fotodrafitrasa ireo raha ny nambarany miala eto izay dia hijery ny toerana anorenana an'le tranomora io tranomora io dia ho atsika vahoaka majinika zay manofa trano lafo mandoha vola tsikelikely fotsiny tsika eo amin'ny 500 000 francs na 100 000 ariary eo dia afaka 5 taona dia azonareo maimapona zany trano zany mijery ihany koa ny anaovana an'le building namora ary atombotsika amin'ity taona ty dolo zany fa tsy andrasantsika hoe afaka fotoana ela anisany nambarany ihany koa tany antsiranana fa itohizana ny fanamboarana ny kanja manara-penitra any antsiranana tafitra amin'izany ihany koa ny fanatsarana ny hôpitaly manara-penitra eny an-toerana tongo zao fotoana zany anampy anareo mandritra ny 5 taona ary ataoko ny hevitra rehetrarehetra anampianareo matokisinareo anafa eo zay ny zavatra ho ataotsika zay to antenanareo fa ny zavatra rehetrarehetra zay niteneniko teto ho tanterahantsika vo miala eto amin'ny hôpitaly eto dia andeha hijery ry amin'ny kanja manara-penitra ny stady hijery an'io ary amin'ity taonty ihany afaka ray volana 2 volana farafahelany ataoko tonga eo n'entreprise amitan'io kanja manara-penitra eo andrasana araka izany ny ora sy ny fotoana hanatanterahana ny fotodrafitrasa amin'ny fanamboarana ny bildinina mora sy ny tranomora mba hahafahan'ny vahoaka madinika misitraka ilay fotodrafitrasa dia izay ihany koa no mampiditra atsika amin'ireo vaovao sy maresaka avy any ivelany zay avoaray tamin'ity antoandro ny alakamisy fa 7 ny volana febroary 2024 ity misongadina amin'izany ny mikasika ny firodanan'ny trano lehibe iray tao Istanbul ary tamin'ny alarobia teo no narodana n'izany trano izany ka dia nisy ny olona naratra misy ihany koa ny olona maty vokatra izay isany hitantsika ihany koa ao anatin'izany vaovao iraisam-pirenena izany ny fitsidiana tanàna zay ataony filoha-pirenena congolais taoriany naalany azy eo amin'izay filoha-pirenena izay raha ny fantatra moa dia tao Angola no firenena isany no safidiny voalohany no tsidiana taoriany fahalany iny Aldora Kotorlala no hitatitra an'izay vaovao rehetra izay nanatanteraka fitsidiana voalohany any ivelany tanàna misy azy eo amin'ny toerana maha-filoha-pirenena azy i Félix Tshisekedi filoha-pirenena congolais zay volany ary napetraka tamin'ny fomba ofisialy herinandro vitsivitsy lasa izay Angola no firenena voalohany zay nisafidiny nanaovana fitsidiana ny bantoerana nandritra ny kabary nataony tany an-toerana fa ilaina ny fandriampahalemana eo ihany koa ny fampiarana ny demokrasia aty Afrika izay ihany hoy izy no isia ny fifandimbiasam-pahefana araka ny tokony ho izy mbola mandeha trany any amin'ny Repoblika Demokratika ny Congo ny fanoherany Martin Fayulu any Félix Tshisekedi eo amin'ny toerany filoha-pirenena izay Repoblika Demokratika ny Congo sy Angola hiara-iasa tanteraka eo amin'ny sehatra ara-toekarena sy ekonomika aty Afrika olona misa roa farafakely namoiny ainy ary nafa naratra mafy vokatry ny firodanana ny trano lehibe tany Istanbul ao Turquie ny alarobia tokony tamin'ny 5 ariva teo no niseho ny loza raha ny fantatra araka ny fanampim-baovao voaray avy any an-toerana minitra vitsy taorian'izay efa teny an-toerana avokoa ny mpamonjy voina nanao ny asany nitondra ireo naratra eny amin'ny hôpitaly hatreto mbola tsy fantatra mazava ny tena antony nampirodana ity trano lehibe iray ity
mbola mitoy ihany koa ny fikaroana ireo rehetra izay voatrindry any ambany. Raha ny fanazavana no entiny tompona ndraikitra mbola tsy fantatra mazava ny tena isan'ireo olona tao anatin'io trano io nandritra ny fotoana nisehon'ny loza. Dia izay ihany koa tompoko lasy tompoko vavy no namaranantsika ny fotoany fampahalalam-baovao teto amin'ny radio télé anakay tamin'ity alakamisy fa 7 ny volana febroary 2024 ity. Isaorana anao nanaraka ny vaovaontsika hatramin'ny farany, makasitraka n'ireo namana mpiara-miasa ihany koa izay nananampy ka nahafahantsika nanolotra n'ireo antsimpiram-baovao rehetra ireo. Amin'ny 7 alina ny sampana fampahalalam-baovao manome fotoana antsika ny vaovao amin'ny fiteny paritra. Ho amin'ny manaraka indray ny tenako miaraka aminareo veloma tompoko.